Feo amin'ny alina. Nalahelo Anna satria tsy nanan-janaka. Nivavaka izy ary namaly azy Andriamanitra. Nanan-janakalahy izay nataony hoe Samoela izy. Tena velom-pankasitrahana izy ary nanolotra ny zanany lahy ho an'Andriamanitra mba hanompo azy. Nankinin'i Anna tamin'i Elia mpisorona ny zanany kely. Nanampy an'ilay lehilahy jamba i Samoela. Natory tao amin'ny taberna kely izy, fa Elia kosa natory tao amin'ny efitra tsy lavitra teo. Indray alina dia nandre olona niantso azy Samoela. Dia nitsangana izy ka nihazakazaka nankany amin'i Elia. Inty aho, hoy izy. Tsy niantso anao aho, hoy Elia nimenomenona. Miverena matory. Nitsofoka teo am-pandriany Samoela. Nisy niantso indray izy anefa. Niverina nihazakazaka nankany amin'i Elia indray izy. Inty aho! hoy hatrany Samoela. Tsy niantso anao aho, hoy Elia, misento sady renoky ny torimaso. Miverena matory. Rehefa niverina fanintelony Samoela dia takatr'i Elia fa Andriamanitra no niantso an'i Samoela. Raha miantso anao indray ilay feo dia lazao aminy hoe, Mitenena Tompo fa mihaino anao ny mpanomponao. Dia nankatò izany Samoela. Nohazavain'Andriamanitra tamin'i Samoela avy eo fa nofidiny ho mpaminany izy. Ary mampita am-pahatokiana ny teniny amin'ny vahoaka. Nanaiky i Samoela. Ary izany no nataony nandritra ny androm-piainany.